La fraîcheur de l'actualité dans le JT avec Naturo. Naturo, naturellement sain. Arrivage goavana ao amin'ny Brico Center Beogique. Le JT miaraka amin'ireo entana vaovao ao amin'ny Brico Center. Tistec Supreme Center, Beururke Box 501, 4e étage. Vous présente Jereo ampilaminana le JT miaraka amin'ny Moskila. Tonidan dia miasa avy hatrany amin'ny nifinao. Ampitsikina no anaranao le JT miaraka amin'ny Tonidan. Tonidan, du tonus pour vos dents. Vovon Beril, manolotra anao ny le JT. Vovon Beril, aimez la vie. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Ny fampiavana am-pirenena sy ny fehi-kevitra no raisina ny asabotsy teo. Andrasana ny hofanapa-kevitry ny filoham-pirenena amin'ny fantanterahana ireo fehi-kevitra voarakitra nandritra ny dinika ho fampiavana-pirenena mitanterahana herinandro lasa teo teny amin'ny fobe-piofanana iraisam-pirenena teny Ivato. Natao sinoa tolakandro io natoratasy mirakitra izany fehi-kevitra izany. Isan'ny natrika izany Jerry Edouard sy Stéphane Rakotomalala. Ao anatin'ireo fehi-kevitra izay natao sinoa no voarakitra ireo sosi-kevitra ireo mpizaika 350 nandritra ny dinika ho an'ny fampiavana amin'ny pirenena. Nanao sinoa ho fandraisana izany ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina ka araka ny kabary izay nataony dia misy ireo izay azo mitanterahana teo no eo ary misy kosa ny mbola hodinihana manokana. Ny komité mpanjohy na ny comité de suivi no hanaraka ny fampiarana izany fehi-kevitra izany. Dia manana n'ilay rafitra zany antsoina hoe comité de suivi mba hanahitaisana andondona ny tokony andraika hoe azahoana moa le hevitr'otra zao avy any amin'ny olona sady amin'ny fefikaena fa avy amin'ny olona. Dingany ray mizotro amin'ny fampiavanana am-pirenena izay no vita natsangana raha teo ny komité mpanjohy anaraka ny fampiarana ireo fehi-kevitra andrasana ary ny fanapahan-kevitry ny filoham-pirenena amin'ny fanatanterahina izany. Hevitra marobe le voalaza tao anatin'ilay fehi-kevitra ary misy zavatra mifanipaka azy. Misy zavatra mifanipaka tsy afaka mianaka. Iza no tanterahana, iza no tsy tanterahana, izay le anjaran'ny tonga amin'izao fotoana izao azy zay mahatonga hoe tany anatin'ilay fehi-kevitra dia misy safidy natao zaika no volo hoe 90. Ny ilaina ny nafantatra raha voatery hanatanteraka ireo fehi-kevitra ireo ny filoham-pirenena. Raha manontany hoe afaka sy manao izy dia inona zavatra hitranga ary izy moa mampatarana hoe inona zavatra hitranga sisy mampatatra an'izany fa io kosa ilay comité de suivi manaraka. Toy hatrany ny fampiavana am-pirenena mahatsapa ho navita ny asan'ny FFKM ary efa amperinasa ny komité mpanjohy anaraka izany dingana rehetra izany. Ary araka ny efa nampozina ihany dia miteraka resabe iny fehi-kevitry ny fampiavana am-pirenena iny samy manana ny heviny momba ireo fanapahan-kevitra ireo. Ho an'ny solombavambahoaka dia raisin'izy ireo famakina ady iny fehi-kevitry ny fampiavana am-pirenena iny ary ho an'ny mpanao politika kosa dia milaza fa tsy ampilamina ny toetra ra-pirenena ny fehi-kevitra iny satria karazana efa voamana ny fidirana ny iraisam-pirenena ao anatin'izany. Andan'izay nefa Prime Ministre lehibe ny gouvernement dia nanambara fa no fitiavan-tanin-drazana natao ny filoham-pirenena no isia ny fampiavana am-pirenena. Miaro sorojo ravaka sika sambola mana nanao fanadihadiana rehetra. Fehi-kevitra efa no manana mialoha ny fehi-kevitra tapaka teny Ivato nandritra ny fiaonam-be momba ny fampiavana am-pirenena hoy ny filoha-hevitry ny CRN. Fehi-kevitra izay heveriny fa tsy ampilamina ny toetra ra-pirenena eto Madagasikara satria voalazany fa hidiran'ny vondrona iraisam-pirenena. Efa vitany ny FFKM miaraka amin'ny Hery Rajaonarimampianina, miaraka amin'ny Didier Rasiraka, miaraka amin'ny Ravalomanana. Rédaction théorie. Miaraka amin'ny comité international. Ny hiditra aty amin'ny alalan'ny reto ancien président reto, président reto ny comité international nanao an'igny. Satria misy condition de sy mampilamina io. Ary zay vao hitomigny teny président zafy sandray anjara amin'io. Ho an'Andriamatoa Raolodinina efa nirotsaka solom-bavambahoaka saingy tsy lany ny ankamaroan'ny olona nanatrika ny fiaonam-be nasionaly momba ny fampiavana am-pirenena.
hitady seza sy ametraka teteza mita vaovao indray no tanjona tamin'ireny fekevitra navoky reno izy. Ho an'ity solombavambahoaka avy amin'ny vondrona Maparity, crise vaovao no ateraky ny fekevitra nivoaka nandritra ny fiaonam-be teny Ivato iny. Mpanao politika anona tady seza tolo ny tao anatiny tao ka tsy nagaga raha tsy nisy fampihavanana tao fa fampiadiana mivoaka tao fitseko an'iny a dia mamaky ady amin'ny olona voafidim-bahoaka ny fidy an'ireo solombavambahoaka raiky amin'ny 50 reo ny eo any voafidy teto raha andrava voalohany a dia tokony ngavana voalohany dia ny ACC satria ny ACC tsy manaja lalam-panorenana fa manasoaso fitondrana. Manana ny heviny mikasika ny fiaonam-be momba ny fampihavana-pirenena no tanterahana farany teo teny amin'ny CCI Ivato ihany koa ny Praiministra Ravelonarivo Jean. Nambarany fa izay baiko ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina ihany no arahany. Natao ny fampihavana-pirenena ho izy mba hisiny ny fandriampahalemana sy ny firaisan-kiny eto Madagasikara. Feno ratra ny ao anatin'ny akabetsahan'ny fony malagasy. Tsy nisy ny lagera, tsy nisy ny ady, fa ny politika no nandratra ny akabetsahan'ny malagasy eto amintsika. Ka mba hisian'izay fitiavan-taninrazana zay zany a, sy hisian'izay firaisan-kina zay, hoentina hampandrosoana tanteraka ny Madagasikara, hiaina nampilaminana sy ao anatin'ny fandriam-pahalemana dia ny nanapa-kevitra izy hanao ny fihavanam-pirenena ka napetraka tany amin'ny FFKM ny fitaritana an'izany. Samy manana ny fomba fijeriny mikasika ny fiaonam-be nasionaly sy ny fehi-kevitra lehibe nivoatra tamin'io arak'izany ny mpisehatra ara-politika eto amintsika. Eo amin'ny tontolo politika ihany fa sehatry ny fifidianana, anisan'ireo manomana ny fifidianana be ny tanàna sy ny mpanolontsaina ny antoko tim ka teny akady kely lafo no nitokanana ara-pomba ofisialy ny fibe-toerana na quartier général any antoko any an-toerana. Naseho ampabe maso tamin'ny fotoana io ihany koa ny taratasy manendry an'Andriamatoa Andriamanganoro George ho candidat ny be ny tanàna akady kely lafy. Fa eo amin'ny lafiny sosialy indray kosa ankoatra ny fiparitahan'ny loko sy ny fako ao amin'ny fokontany Mahavatsy sy ao Toliara dia anisan'ny olana goavana sedran'ny mponina any an-toerana ihany koa ny fahatapahan'ny jiro matetika. Anisan'ny vomafy amin'izany ny CSB2 ao amin'ny fokontany Mahavatsy satria dia labozia no ampiasaina na dia eo amin'ny fotoana hitsaboana sy andraisana vehivavy hiteraka azy izy ireo. Fanadihadiana hoentiny Sonia Andrenirina sy Misa Razafinjatovo any an-toerana. Isan'ny mampikaikaiky ary mampitaray ireo mponina eto amin'ny fokontany Mahavatsy Tanambao sy ny manodidina ny fahatapahan-jiro lavareny mitranga aty an-toerana amin'izao fotoana izao izay maharitra ora maromaro mihitsy. Ity ivitoeram-pitsaboana na CSB2 eto ity no tena lasibatra voalohany amin'izany. Raha ny fitantarany Joseline Samarline, médecin chef eto anivon'ny CSB2 Mahavatsy voalohany dia voatery mampiasa labozia izy ireo rehefa misy vehivavy tonga hiteraka amin'ny alina na ihany koa misy marary tonga tampoka. Ankoatr'io dia tsy maintsy alefa mody mialoha avokoa ireo renterabao monina ety akaiky noho izay tsy fisiany herinaratra izay raha tokony hijanona mandritra ny 3 andro eto amin'ny CSB2. Mbola manampitrotraka ihany koa ankilan'izay ny tsy fandriampahalemana izay nahavoasokajy izay ny fokontany Mahavatsy ho faritra mena mihitsy teo aloha teo. Jiro koa tena mampalahelo koa zahay aloha. Jiro moa misy tapatapaky teo amin'ny herinandro aloha misy tapaky baka amin'ny 6 heures maray. Amin'ny 7 haly izy vo mimirehiky bakeo amin'ny minuit izy zay vo tapaky fa misy 3 andro zay normal le jiro fa tokony hizary araha zay tokony mba harahany sanandro satria io mba mampiena le fahavalo mampiena le haratra tanà raha vao tsisy jiro le raha. Mariana nefa fa tsy ny famatsiana herinaratra ihany no olan'ny mponina dy an-toerana fa eo ihany koa ny fiparitahan'ny loto noho ny tsy fisiany bakan-jordira sy ny fanadiovana. Le tena problemna aloha zahay mijaly fa tsisy bakan-jordira hatram'izay azonay atiky. Ka io zany mampalahelo anay mba toko hahazo zahay par secteur ay atoa satria ny secteur Mahavatsy premier zany atako hoe Mahavatsy Tanambao zany toko efatsy. Izay zany mampalahelo anay tokony hisy zay. Indrindra moa ny bazarinay tsy hisy koa raha io. Fa dio fa moa tsy dia mbola nisy la tsy sao hitatsika naniky izao avao. Noho io dia nisy ny asa tanà maro natao tetỳ amin'ny faritra Mahavatsy sy ny manodidina ho an'ireo mponina anjatony mahery mandritra ny 2 andro ka vola 3,000 ariary isan'andro no tambiny amin'izany. Eo amin'ny lafiny fitaterana indray kosa. Anomboka hoentitra amin'ny fifehezana ny fitaterana sy ny famovoizana eto amintsika ny ministera tompon'andraikitra
ankoatra ny fanavaozana lana mifehy ny fifamoivoizana na ny code de la route zay efa tsy mifanaraka intsony amin'ny zava-misy ankehitriny dia natsangana ihany koa ny brigade spécialisée izay tandro ny fisorohana ny trangana lozam-pifamoivoizana zay matety mpiseho eto amintsika tsiory arisora ndrenjaka no mitatitra amin'ny vaovao eo amin'ny sary ny ianjara kotonorainy tsy mitsambitombo ny tany lozam-pifamoivoizana eto Madagasikara tato anatin'ny 10 taona na io eto andrenivohitra na amin'ireo lalam-pirenena na tratra 700 sy 400 izany teo anelanelany taona 24 sy 124 ary ny 720 ireo dia namozana ain'olona avokoa ny taona 7 ohatra dia namozana ain'olona tsy latsaky ny 230 amina olona iray etsy ireo lozam-pifamoivoizana ny 250 ny lozam-pifamoivoizana mitranga eto amintsika dia vokatry ny fisotroana ireo mpamily fiarakodia zava-pisotro mahamamo avokoa mba anenana arak'izay azo atao ny trangana lozam-pifamoivoizana ary dia nanapa-kevitra ny andray fepetra intitra sy mazava ny ministera tompon'andraikitra didy mandalana dia maro ary tena efa ataontsika mididy malala ary manan-kery zany fa ny zava-misy dia zao ny fampiarana azy eo foana misy tsirambina ka misy zany ny fipetra ny raisiny ministera ary mbola mitoy zany ny eto andrenivohitra fotsiny zao tamin'ny herinandro zao araky ny lazaiko teo ny hoe voatery nanangana karazana brigade manokana antsoina hoe cellule d'intervention routière ny ministera zay miaraka mpitandro filaminana zany hoe mena fitaovana manokana mihitsy mena moto sy fitaovana ireo le mpitandro filaminana gendarme sy ny police mba ahafahandrareo maharak'izay hoe manao intervention zay izy zany dia mandeha nyrehetreny izy ary vao mahita tsy fanarandalany dia afaka mampiatra vetrany satria mpitandro filaminana izy ireo akoatran'ny hoe fanamafisana ny didy mandalana dia efa misy tantsika tsara ngamba hoe fizarana ireo le fitaovana fitsapana miamamona zany hoe le alcotest na hétérotest zareo mpitandro filaminana ary ao atsoatsy zany rehefa mivoaka ny didy isy ny lalàna mifehny momba an'izay dia ny hoe io fitaovana io dia ho lasa fitaovana tsy maintsy anana ny mpamily tsirairay anisan'ny toy ny sava-papie zany dia aizany ianao ny hétérotest fa ankoatr'izay ho fisorohana hatrany lozam-pifamoivoizana izay matety mpitranga loatra eto Madagasikara dia efa tapaka ny taona 7 fa ho asim-panavaozana ny lalàna mifehy ny fifamoivoizana fanavaozana sy fanovana izay hiatra tsy hoela ny taona 1 sy 7 tokoa no nasim-panovana farany ny code de la route eto amintsika izay tsy mifanaraka intsony amin'ny zava-misy eo amin'ny tontolo ny fifamoivoizana amin'izao fotoana izao lalàna zany fanavaozana le code de la route ao ny code de la route vaovao zany zao izy eo ampandinina azy zay ho ampidirina amin'ny session misy zao zany amin'ny parlementaire le izy code de la route manolo any le code de la route taloha zay le code de la route taloha azo lazaina hoe fanolozana toetrandro zany tany amin'ny SCC zany le code de la route zany ankapobeny zany ekeny afa tsy article ray ihany eo amin'ilay resaka compétence ny midélivrer le permis de conduire satria moa ko ministère ny fitaterana no tompony antoka tanteraka amin'ny fitaterana sy famoivoizana ka rariny raha izy no mitantana io zavatra io ka rehefa ny fampiresana le izy tsy mipetraka tsony le olana fa iarahany ministère ny fitaterana sy ministère ny atitany manao io délivrance na permis de conduire mandritra ity herinandro ity mono hanamariana ny herinandro ny arolozana ny fifamoivoizana na semaine de la sécurité routière loha hevitra amin'ity taona ity ny hoe arovo ny ain'ny ankizy amin'ny lozam-pifamoivoizana eo amin'ny sehatry ny fampianarana dia ilaina eo amin'ny fampandrosoana sy fampiroboroboana ny fanambeazana ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao maro anefa ireo sekoly indrindra fa ny ambanivohitra no tsy manana akory na dia herinaratra azy miteraka manao antsoava amin'ireo mpiara-mombonantoka samihafa noho izany ny ministry ny fanabeazam-pirenena mba ahafahana mampiatra amin'ny fomba maharitra ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao amin'ny sehatry ny fampianarana ny fampiresaka taminy mikasika an'izay androany itiory arso randrianjaka sy anjara kotonirainy miantraika mivantana amin'ny fivoaran'ireo mpianatra eo ampanatotosana ny fandaharam-pianarana ny tsy fisiana herinaratra eo anivon'ny sekoly izay misy azy satria tokoa raha tsy misy ny herinaratra dia tsy afaka ny mampiasa ireo fitaovan-tserasera samihafa mifanaraka amin'ny fandrosoana ny teknôlôjia vaovao ny sekoly iray izy ireny anefa izay sady ahafahan'ny mpianatra mifandray amin'ny tontolo manodidina azy no sady ahafahany ihany koa manovo sy mampitombo bebe kokoa isan'andro ny fahalalana akabeny izay ananany ny tena lesiko zany aloha voalohany indrindra dia misy fahatarana be mihitsy eo amin'le ankizy zany
indrindra moa fa zay any ambanivohitra dia tsy mba maraka le teknôlôjia vaovao amin'izao fotoana ny ankizy eo amin'izay resaka teknôlôjia vaovao zay zao dia efa azo atao tsara manitatra sain'ny ankizy mba hikaroka fahalalana amin'ny zavatra misy maneran-tany zany. Iroso amin'ny famatsiana herinaratra ireo sekoly rehetra mbola tsy manana izany manerana ny Madagasikara noho izay ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Sekoly 5 no tsongaina manokana ary no anomboana ny fampiarana ny tetikasa famatsiana herinaratra ny sekoly any amin'ireo faritra ambanivohitra na électrification des écoles implantées en zone rurale. Sekoly miankina amin'ny fanjakana izany hoe EPP sy CEG amina faritra maromaro toa Analamanga, Vakinakaratra, Alaotra Mangoro, Amorony Mani ary Itasy no voakasika izay. Ny projet nirahana tamin'ny UNESCO zany izay nampian'ny Panasonic dia projet mba ahafahana mametraka panneau solaire amina sekoly 12 misy CEG izy ireo misy lycée izay any amin'ny toerana azo lazaina hoe sarodalana zany tsy misy herinaratra mihitsy. Io projet io dia anisan'ny projet pilote Madagasikara anisan'ny firenena anankifito na azo an'io projet pilote io fanombohana fotsiny io fanotanjona dia any amin'ireo sekoly rehetra. Ny critère de sélection no voalohany indrindra dia CEG sy lycée dia nisy fepetra manokana any amin'ilay toerana tena sarodalana. Angovo azo ahodina tahaka ny angovo avy amin'ny masoandro io no enti mamatsy herinaratra ireo sekoly amin'ireo faritra ambanivohitra. Izao moa no efa dia noho ny fiarah-miasa eo amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny vao miaram-pirenena malagasy miara-miasa amin'ny UNESCO, ny orinasa Panasonic ary ny OPEP. Santatra ambavarano ihany anefa ny famatsiana herinaratra izay hoarahina famatsiana solosaina sy tambazotra internet ary fitaovan-tserasera samihafa ireo sekoly ihany koa rehefa manana ny ampy izany hoe ny herinaratra ahafahana mitrandraka izany ireo sekoly amin'ny faritra ambanivohitra eto Madagasikara. Ary dia ao anatin'izay tontolo ny teknôlôjia vaovao izay koa ny resahantsika ny postra malagasy. Ankoatra ny fanavaozana ny birao, iroso amin'ny fanavaozana ny fomba fiasa sy ny sata amin'ny feazy ny postra malagasy. Fanavaozana izay mitentina hatramin'ny 300 tapitrisa ariary. Mbola nary ve ny postra eto amintsika. Ny hevitry ny olona mikasika izay atao anatin'ity fanadihadiana ny tanterahany miaro soro-joravaka sy kasambola manana ity. Afaka herinandro eo ny taratasy avy any Manakara no tonga eto Antananarivo hoy ny nambaran'ny mpiavy iray monina eto Andrenivohitra. Na izany aza mahatsapisa fa mbola ilaina ny postra eto amintsika indrindra ho an'ny olona mipetraka amina toerana lavitry ny tanan-dehibe. Maro le mbola mitaka an'le postra fandraisan-davitra amin'izao satria manko le tambanivola zao milaina misy zany le posta fandraisan-davitra. Tsy sarotra ampiasaina le posta fandraisan-davitra. Mifanohitra amin'izay kosa nefa ny hevitry ny hafa izay milaza fa efa mahazo vahana kokoa ny fampiasana ny finday sy ny interneto. Hatramina tongavan'le portable sy le tony mail sy ny karazany tony dia tena ataoko hoe tsy dia tena ilaina izy fa ohatrany hoe mba amin'ilay hoe mapostra anazy sarotra ihany ny hamono orinasa-panjakana ohatran'ireny. Mba ahafahana miatrika ny fifaninanana indrindra amin'izao vanim-potoana mampiroborobo ny teknôlôjia izao, milaza ny tale jeneralin'ny postra malagasy fa tokony hisy ny fanavaozana ho atao. Na eo amin'ny fomba fiasa zany, na eo amin'ny satam-fe. Ny minisitra raha teo maminavina ny anavao ny tolotra ho an'ny mpanjifa manana petrabola ao amin'ny postra. Ohatra amin'ny marché public ela be voavaly anefa ianao mila fitaovana maika dia ireny tsy maintsy avoazana daholo le satam-fe postra malagasy. Izay le azona miatrika ny fifaninanana zay. Io cabinet izay voafantina eo anampy ny postra malagasy amin'ny fametrahana zany ny carte de paiement électronique zay any postra zany ka ireo mpametra-bola zany ao amin'ny postra zay any amin'ny 3 hetsy mahery dia ho aprisina zany akan'izany carte zany rehefa tena tafipetraka zany. Taorin'ny fanavaozana notokanana tamin'ny fomba ofisialy androany ny birao ny postra malagasy eny Analakely izay sokajiana ho isan'ny postra filamatra eto Madagasikara. Ny voaka voalohany androany ihany koa ny aji vaovao nampitondraina ny anaran'ny Papa Joany Paul Faharoa.
eo amin'ny vaovao sosialy hatrany fa mikasika ny fandraisantsika amin'ny any ivelany omaly ny gadina teto an-tanindrazana rehefa avy namitahiraka Tassi Maurice ny délégation notaria ny prime ministre Ravelonarivo Jean isan'ny nifampiresahan'ny délégation malagasy tamin'ny flou sy prime ministre mauriciana ny fanomafisana ny fiaramiasa misy eo amin'ny Maurice sy Madagasikara isan'ny tena songadina tamin'ity dia amin'ny prime ministre ity koa ny fanomezan-toky avy amin'ny fitondram-panjakana mauriciana amin'ny amerenana ireo andramena rehetra ao aminy avy eto Madagasikara ary tsisy ny fitakiana aba amin'izany na iraim-bilanja azy ny tava tamin'ny prime ministre Itsory Arso Randrenjaka sy Voary Rabena tonga tao amin'ny prime ministre mauriciana ny tenanay ary tao dia nilaza tamiko izy fa omena anareo tanteraka ny bois de rose zay no tazominy firenena mauriciana tratratany nanomboka tamin'ny taona 2014 ary tsy misy hetra na taxa aloha na iraim-bilanja dia faharoa manaraka an'izay zany dia niresaka koa izahay amin'ny fametrahana ny zone de développement économique spécial io zone de développement économique spécial io dia tsara no milaza eto aminareo fa ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina dia miaraka amin'ireo tantana ao amin'ny présidence kabinetra ao sy ny tenako tamin'izany mbola olona mpandraharaha tsotra teny dia efa nikarakarana io izy nanomboka tamin'ny volana aogostra sy septambra tamin'ny taona lasa ary eto dia milaza fa misy faritra amerahana ametrahana an'izany zone de développement économique spécial zany dia efa fotoana kely no andrasana dia vita ny permis environnemental any Thomas fampanantenana no nomeny anay tamin'izay fiarah-miasa ho atao izay fa natomboka tamin'ny fomba ofisialy kosa ny fanaovam-bakisiny an'ireo omby any amin'ny faritra vavatena iny no nanaovana izay fanomboana izay ary dia tany antoerana ihany koa i Benja Ralbera sy Fabien Razafinarivo ho an'ny faritra Analanjorofo dia teto amin'ny commune Marimitety district ny Vavatena no nanatotsana ny etsika fanomboana ofisialy ny vaksinin'omby 520 sy 2000 ity etsika ity izay natrehandreo manam-pahefana avy eto amin'ny faritra Analanjorofo no tarihan'ny talen'ny kabinetran'ny faritra izay nisolotena ny lehiben'ny faritra Analanjorofo nanokatra izany tamin'ny fomba ofisialy nosafidina manokana moa ny teto Marimitety izay manamarika ity commune ity ny fambolem-bary eto amin'ny lemaky Iazafo izay tsy afa-misaraka ihany koa amin'ny fiompiana omby mampalaza ity commune ity eto Vavatena ary miteraka fampandrosoana ihany koa ny faritra Analanjorofo na eo aza nefa izany dia anisan'ny aretina pahazo ny omby aty amin'ny faritra Analanjorofo ny besorika sy ny beary eo ihany koa ny charbon symptomatique sy ny bactérisienne izay amprisihana ny mpiompy anao vaksiny ny ombiny dia ny vaksiny Bécharcolie zany ity vaksiny ity izay miaro ihany koa amin'ny areti-pivalanana na pahazo ny omby Bécharcolie miaro koa amin'ny areti-pivalanana ny areti-pivalanana zany tena hita aty amin'ny faritra Analanjorofo amin'ny mafaritra Mandolava sy be orana azy izay isin'ny zavatra mahatonga ny omby zany mora ho an'izay areti-pivalanana izay vina napetraky ny ministeran'ny fiompiana ny avita vaksin'ny omby eto Madagasikara hatrany amin'ny 20% fa raha ho an'ny eto Marimitety kosa izay nanaovana izao fanokafana ofisialy taty amin'ny faritra Analanjorofo izao dia fanamby napetraka teto ny avitana vaksin'ny omby farany ambany izay 20% izay inona tokony no fanentanana ataonao amin'ny mpiompy indrindra ny mpiompy aty amin'ny faritra Analanjorofo ny fanentanana zany dia misahatra amin'ny lafiny anankiroa ny voalohany dia ny fanaovana ny vaksiny didim-panjakana nametrahana azy tamin'ny voalohany kanefa ihany koa tokony ho tsaroan'ny mpiompy zany fa sy ho an'ny omby sy ho an'ny mpiompy ny fanentanana faharoa zany dia ny fiarah-miasa amin'ny manam-pahefana tokony andraikitra toerana satria ny fametrahana ny valam-bakisiny zany tena hetsika goavana no mariana androany ihany koa teny filamatra ho an'izao fanomboana ny fanaovam-bakisiny taona 2020 sy 2000 izao moa ny hoe aomby vita vaksiny arena salama izay ny mahakasika ny biby eo amin'ny sehatry ny fahasalaman'ny olombelona indray kosa antony fahasivy mahafaty olona betsaka eto amintsika ny aretina diabeta
raha ny hitan'ireo mpitsabo dia vitsy ny fambary ety ivelany isy eo ny diabeta ka maro amin'ireo manana toe-tena no tsy dia miraika firy raha tsy eo amin'ny dingana mahasarotra ny fitsaboana manomboka amin'ny ray alina ariary ka mihoatra lavitra noho izany ny fitsaboana ny diabeta arakaraka ny fahasarotany azo tranona tsara nefa raha hita aty am-boalohany izany toy ny isan-taona dia misokatra ny ray volany fitsaboana diabeta eny amin'ny tovi-pahasalamana nala-mahitsy arak'izao fanadihadiana atao indrindra tahiry sy voarabenah zao dia misy ny fiteliana maimpoana atao eny an-toerana. Mbola ambony dia ambony ny tany olona diabetika eto amintsika. Ny diabeta mantsy ny tana laharana fahasivy mamono olona betsaka indrindra eto Madagasikara. Tsy mbola misy ny antontanisana ny isa ofisialy saingy avy amin'ireo olona tonga manao fitiliana isan'andro no nahafahany ity tobi-pahasalamana ity namoaka izany. Tato anatin'ny herintaona dia misy olona diabetika vaovao 5 ka hatramin'ny 10 isan'andro hita avy amin'ny alalan'ny fizahana ataon'ny mpitsabo. Ny mahatonga anay mahita an'izay hoe diabetika 5 ka hatramin'ny 10 isan'andro zay satria zay zany na retina ina na retina ina atondian'ilay olona hanao consultation dia systématique tsy maintsy mijery an'ilay diabeta zay. Raha tsy atao an'izay ilay izy tsy hita satria ilay olona tsy mieritreritra diabeta mihitsy. Ohatra moa izy ka efa lasa any amin'ny ren'ilay 28, 30 na misy koa le diabeta any amin'ny fahay misoratra any amin'ny appareil zany hoe tsy takatry ny appareil intsony dia reny zany le tsindrona lava maraina sy hariva isan'andro en plus n'izay le tsindrona ihany koa mbola tsy mahatsindry an'ilay izy rehefa tena ohatr'izay dia lasa miandry fahafatesana fotsiny le olona. Ho an'ity fitoeram-pahasalamana mitsabo amin'ny alalan'ny spiruline ity dia tsy manalavitra ny iray alina ny fitsaboana raha vao hita avy ety am-boalohany ny diabeta. Sokajina ho lasa lavitra kosa nefa ny diabeta raha toa ka mihoatra ny 20 millimol isaky ny litatra handahana siramamy ao anatin'ny vatan'ny olombelona iray. Fahajambana tanteraka, aretin'ny voa, fahalemeny ozatra, fahasimban'ny lalan-drà sy ny maro hafa. Santonany amin'ny fahavoazana teraky ny diabeta ireo raha toa ka tsy hita dia ny fiantomboany. Tsara fantatry ny olona fa rehefa mihasimba io maso io, miha-tsy mahita le maso tsy ny andeha jery solomaso ny tokony hazakazany fa mijery ny tahan'ny siramamy. Indrindra manomboka eo amin'ny 30 taona eo zany zay ny tokony atao. Mora sepotra zay kely aina zay manomboka 30 taona eo dia tokony mijery ny tahan'ny siramamy ny hazakazany. Dia rehefa mahatsapa malemy io filahiny io dia tsy mihinana an'ireny le zavatra fampanatanjahana an'ireny ohatrany hoe silagrasy, viagrasy, tsy haiko enjoy sy ny karazany, tsy izany ny hazakazany fa mijery glycémie ny atao. Anampina ny rehetra amin'ny fahafantarany toe-tena tsirairay dia mandritra ny volana May ity no anaovana fitiliana sy fanoratam-panafody maimaimpoana ho an'ny diabeta. Indromy antaona ny volan'ny diabeta ho an'ny 2024 noho ny fahamaroany ireo olona mitady izany. Ndraimbava amin'ny vaovao avy eto an-toerana mahakasika ny politika dia nosokevitra androany ny teo anivon'ny senité na voameram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana fa hemotra 7 andro izany hoe lasa amin'ny 10 May ho avy izao ny farafanaterana ny ato taratasy ho an'izay manery irotsaka ho ben'ny tanàna na mpanolotsain'ny tanàna fa tsy ny 7 May izany. Mbola miandry ny fankatoavana filan-kevitry minisitra nefa voatanteraka izany raha toka ekena. Ary dia izay vaovao izay ihany koa ny antsika hiampita any ivelany any États-Unis no voalohany. Saika nitrangana asa fampiorona indray tany États-Unis maromarona koa tany Garland any amin'ny faritra ambanivohitra Dallas manakaiky any Texas. Olona roa no saika hanatanteraka izany omaly saingy nalaky ny fidiram-pitandro filaminana an-tsehatra ka tsy nisy vokany nefa namony ainy ireo rola ireo. Ity mitsitra amin'ny tany ity ny iray amin'ireo rola nikasa hiditra-nkeriny tao amin'ny fiobebifana ny Curtis Culwell Center any amin'ny tanàna Garland any ambanivohitra Dallas manakaiky kokoa ny Texas. Toerana izay nampiatrano ny fananana manao saritatra ny Mahome izay nokarakaraina fikambanana farany havanana Amerikanina mpankahala silamo. Nikasa hiditra tao amin'ny efitrano nanaovana ny lanonana fampirantiana sy fanambarana ny vokatra izy ireo ny ariva ny alatsinainy lasa teo tokony tamin'ny fitora tany hoany ora tany États-Unis. Ny tifitra lehibe nampitandro ny filaminana teo amin'ny fidirana ny fiobebifana ity izy ireo ka navony tongony no tsikatra ireo mpitandro ny filaminana hafa adirekitra ny fampitifirana. Vokany namony ainy izy ireo lahy mpampiororo. Ny tao anatiny amin'io tsy manampony ninona akory. Ohatra ny nahiny feona basy ny tifitra vararaka fotsiny ary nahita an'ireo mpitandro ny filaminana hazakazaka etsero sady niteny anay hoe miverena miditra any anatiny hoy ty ramatoa ity. Tsy misy antony tokony atezitra amin'ny fanaovana saritatra amin'ny Mahome hoy ty rangara ity sady famerenana ny saritatra nataona silamo ny ankamaroany zany hoy hatrany izy. Nezaka nampitony sy nandefan'ireo mpitsidika tany amin'ny toerana azo antoka kokoa ireo mpitandro filaminana SWAT
soa fa nalaky voalamina ireo olona tao anatiny. Ny tena mampananay dia ny mety voanareo any ivelany satria tsy mbola mahazo makany amin'ny fiaranareo aloha nareo hatreto hoy ity mpitandro ny filaminana iray ity. Natahorana ho nisy bomba ihany koa tao anatin'ny fiara nentin'izy roa lahy ireo. Na dia tsy mbola nisy filazana ofisialy azy dia namoaka fanambarana manampahaizana momba serasera amerikanina iray fa nisy olona namoaka fanambarana tao amin'ny talany E2IL fa misy rahalan'izy ireo roa vonona ny tifitra hamono olona ao amin'io hetsika io. Hijanona any ivelany any sika aty Frantsa indray. Mitoetrano ny fahombiazan'ny fivarotana ilay fiaramanidina mpiady frantsay antsoina hoe Rafale. Raha nambaro tsy lafo mihitsy sady ratsy ty fiaramanidina ity hatramin'izay dia nitombo saika isan-kerinandro ireo firenena mividy izany, indrindra fa ireo firenena arabo, isan'ireny androany ny fanjakany Qatar. Nambaro fiaramanidina ratsy sy tsy lafo mihitsy atao anatiny 12 taona ny fiaramanidina mpiady frantsay antsoina hoe Rafale, kanefa dia azaka zany ireo tany arabo no mividy izany amin'izao fotoana. Taoriny Egypte izay nividy 420 tamin'ny volana febroary sy Inde izay mividy 430 tamin'ireo ny volana aprily lasa teo. Dia totosandroany tany Doha ny fanaovan-tsiny teo amin'ny fampivarotana ilay fiaramanidina mpiady frantsay antsoina hoe Rafale. Fanarahana ividianan'ny fanjakany Qatar fiaramanidina mpiady Rafale misa 420 izay mitetina 4,000 tapitrisa euro eo. Fanarahana izay nisoniavy amin'ny flota régional ny orinasa frantsay Dassault Aviation sy ny général lehibe ny fitandrona filaminana any amin'ny fanjakany Qatari izay teo ambany fanatrehan'ny filoha frantsay François Hollande sy mpanjakany Qatar. 430 amin'ireo valam-befapolo efa novokarin'ilay orinasa frantsay Dassault Aviation ireto lafo ireto, kanefa mbola misy maro ireo firenena arabo indrindrandrindra no ny komandy satria eo aloha ny antony tsy fankazona eo amin'ireo tany arabo sasany amin'ny États-Unis, nefa eo koa ny olana ny fitaovam-piadiana nukleary iraniana. Misy ihany koa ireo firenena arabo no mila azy io mba hoentina miady sy miaro tena amin'ny olany Yemen sy Libye ohatra. Any la Frantsa no naroatra an'ireo. Nisaotra sy nankasitraka an'ireo mpitondra frantsay teo ministry ny raham-bahiny sy ministry ny fiarovana amin'ny filoha frantsay François Hollande tamin'ny latenina no niezaka lehibe vitan'izy ireo tsirairay avy. Midika izany fa efa manomboka mivelatra ny fandraisan'ny la Frantsa amin'izao tontolo izao, indrindra fa ny tany arabo ho hiatrany ny filoha frantsay François Hollande satria mbola voasa anatrika amin'ny fiaonam-ben'ny tany arabo indray izy aoriany tany Doha. Midika ihany koa izany fa azo tokisana fotoana frantsay ho hiatrany ny filoha frantsay François Hollande. Inany koa ny antsika iampita ao anatin'ny tapany faharoa izay andrasantsika ny Francis Turbo, iresantsika ihany koa ny vaovao ny trangam-piarahamonina, ny portrait, ny asolita ary ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena. Aoriany dokam-barotra. Miditra ny tapany faharoa ny logité isika misaotra antsika rehetra mbola miaraka aminay ary dia miaraka amin'ny Francis Turbo tsika ao anatin'ity tapany faharoa ity. Manao ny Francis? Miaraba ny Ridja, miaraba ny namako rehetra izay mpiara-miasa ato ary miaraba anareo rehetra mpijery. Salama aby tompoko. Ye, tony mazatra moa dia tonga dia voraisitsika ao anatin'ny miteniteny foana izy. Mialika rea manolotra ho anao. Inona no hevitrao amin'ny zava-mitranga rehetra teo? Za moa zany tamin'ny farany herinandro teo tsy teto fa ny fehi-kevitra nivoaka teny Ivato tery amin'ny CCI tamin'ny fampiavana-pirenena izay natao karakarain'ny FFKM no anisan'ny vaovao lehibe nisongadina teto ary izay somary nataraikiraiky ahy ihany tsy dia naharaka firy loatra. Ny antony dia mbola teteniko rehefa avy eo etay za koa fa nisy moa zany ny fanapaha-kevitra teo izay anehoako ny hevitro fa hitaterako ihany koa ny hevitry ny olona izay eniny tena etseroa dia anisan'izany ao anatin'ny zavatra lazaiko zao zany misy hevitro dia misy hevitro lafa fa anisan'izany no hoe ny FFKM ve zany manana endrika institutionnel afaka manova zavatra satria tsy mijanona fehi-kevitra ho fehi-kevitra fotsiny le nivoaka teny fa tena hoentina anovana fiainam-pirenena mihitsy satria dia iretsoreto avy ohatra ny fehi-kevitra niarany ainga teny ary izay mbola ahitana ny influence ny ngaratsiraka izay mpanao hatsika nagaigy lava be mihitsy ary dia anisa zany ohatra ny hoe sorona daholy foanana daholy ny androm-panjakana rehetra afa-tsy ny présidence ny république zany hoe ho foanana ny ACC, ho foanana ny député, ho foanana ny assemblée nationale zany, ho foanana ny FFM, ho foanana ny gouvernemanta, ho foanana daholo zany afa-tsy ny présidence irery ihany zany hoe mipetraka ho filoham-pirenena foana Andriamatoa Era Rajoelinarimampianina ary ho foanana ny lala-panorenana zany hoe ohatra ny ohatra ny hoe tena inona tsy mahateteza mitany zany moa zany zao
hoe mitateteza mita vaovao zany tsika raha izay tokoa ny tanterahana satria hatramin'izao aloha zany mbola laza andriamanao filoham-pirenena hoe mila fandaniana ny fanapakevitra sasany fa tsy hoe tonga de ekena fa nisy ny tonga de nekena foanana ny assignation à résidence surveillée na andriamanao Ravalomana foanana iny ary nekena ary foanana ny FFM foanana iny ary nekena zany hoe mety hoe mbola solony angamba hono ny membre tsy fantatry zay zavatra misy eo ary le eo amin'ny sosokevitra hafa de mbola ary zamy ino fa eo anatin'le fahatahotahorana mihitsy andriamanao rajonary mampianina am'izao hoe iroso maty ray be iemotra maty reny be satria ohatrany hoe ekena ve sa tsy ekena reto fanapahakevitra teny vato reto raha ekena moa reo de mety ho falifaly ny sasany amreto mety ho tezitra ny sasany amreto vahoaka reto raha ohatra ka tsy ekena io de ahoana ndray ny fandeha tena ho raharaha izy io zany dia ho hitatsika eo zay mety ho tohiny ary eto de mbola iverenako ihany ny zavatra tiako lazaina hoe ny FFKM ve zany de manana endrika afaka manova zavatra eto amin'ny tany sy ny firenena eto ary tsy voazao io fa tena manao politika tanteraka ny FFKM raha tsika tsy teny hoe izy nanome any sosokevitra hoe nde zao fanapahakevitra tapahana satria misy olona efa nieritreritra an'izay ihany koa zay imbonako hevitra ihany koa hoe so de me efa fanapahakevitra tany ambadibadika tany ary izy io ka mety hoe tsy voasoratra ohatrany teneninga izy le teo iny tabera andriamanatro le teny teo iny hoe mety fekevitra efa vitany ngara valomanana sy era jonary mampianana sy ratsiraka sy ny FFKM tany ambadika tany io de mody hoentina ho validena fotsiny mety tsy zay loatra ny zavatra nyseho fa mety hoe kanalizena na hoe arona makany amin'ny fanapakevitra hoy reny satria mety efa ela ihany ngera jonary mampianana hoe mety hoe tena hoe aleo raha ngamba asorina am'le résidence surveillée ngara valomanana fa manahirana be am'reto olona pomba azy reto fa lasa fa ahoana moa fomba anapahako-hevitra am'zany so de misy hoe allo organisena kely le assise nationale atao eny fampiavanam-pirenena am'zay mba de mody atao hoe any mamoaka le fehikevitra de ainareo le tiako tenena azonao tiako tenena hoe teny any zany le mamperitreritra le izy hoe nahoana afaka volana vitsy taona vitsy mety iova lalampanorenana maninona raha tena tonga de hovaina mihitsy fotsy zao hoe ny sainam-pirenena dia fotsy mena maintso tsy miova amteo ny hira-pirenena dia ritandrazanay malala ary ny république dia république kristianina ny Madagasikara ka ny FFKM no mandidy sy manapaketo am'izay tiany atao izy no miorganiser na mikarakara manomana an'izay hoentina drafitra hitondrana nyty firenena ity amin'ny hoavy mba ahitana tsaratsara kokoa zany zavatra zany de mety hotohizana ao anatina io ny hoe préambule ny lalampanorenana ohatra zany zavatra lazaiko zany fa tsy hoe zany akory le izy resaka politika be moa izy ty fa eo amin'le resaka hoe tantandalana de misy ny hoe tantandalana hoe arahana lalana efa nampimenimena teo ny article 54 ny ACC ohatrany hoe mitanila makatsy makarony nefa io article io zao manambara hoe zay be anisa ahoana anivony ateny mera-pirenena no manolotra ny premier ministre maninona tsy zany ny tantandalana eto amitsika inona ny zavatra mba tandalana eto inona ary izany zavatra zany dia anisany nanolona ny lehibe ny ACC ihany koa hoe alora nga mba hosolona ny lehibe ny ACC fa ohatrany adikanjareo avy ty fanambarana atao anatin'ny ty article 54 ty ka noho izany za zao fandehandehanako matetiky reny de mahita zavatra tsy ara-dalàna de mahagaga fa de ohatrany eken'ny olona rehetra izy misy fanamboarana toka gasy zay ary amin'ny RNCTRI ny toka gasy raha tokony izy rano lalàna na ny fanamboarana azy raha rano lalàna ny fivarotana azy raha rano lalàna fa eo ny tsy azoko hoe maninona moa zany no avelanao toka gasy ny olona sasany maninona sasany tsy avela any amin'ny RN7 eo am'le hoe Andoharotsy de ho alefatsika ny sary fa nakasary any akaikaiky maboboka any akaiky ny sakarahano any Andoharotsy de toerana kely tanàna kely eo akaikin'ny maboboka amin'ny RN7 mampitohy Antananarivo sy Toliara efa akaikaiky ny sakarahany zany maboboka zany eo de somary mahagaga an'izay mpandalo rehetrarehetra fa de misy fanaovana toka gasy ankalamanjana lazaindrareo fa efa nahazahoany autorisation hony de ohatrany somary mahagaga fa de tsy misy olona taitra kanefa de hoe rarana ny fanamboarana toka gasy za mantsy efa niteny foana matetiky hoe inona ny antony andrarana an'izany ny fomba fanaovana toka gasy rehetrarehetra de hitanao eo ny fary tetehina atao anaty barika izy saromana ary de izy tanehana saromana io saromana tena ela be ao mihitsy ary de atao ny fermentation de aveo tanehana le izy de mandalo ny alambika ohatra ny fangalana ny huile essentielle rehetrarehetra reny fa de toka gasy no amboarina eto akalamanjana eto hitany daholo be le izy tsy misy ninina mampiahahany reto olo reto mihitsy fa de afaka mividy zay te hividy zany hoe efa fantatra zareo ihany kosa nefa ny hoe misy fetrany ny hoe firy litra no entin'olona anankiray mandeha amin'ny taxi brousse na tôbila tsotra
Eritreretintsika hoe zany zany le endriky ntsika eto Madagasikara hoe tantandalana isika ka le lalàna io mipetraka ho aniza ho tombotsoa aniza sy sady nanaiky izy hoe akasala ianao sany manaiky so matsara mihitsy zatra tsy miafina ane io e zatra tsy afena nefa eo amorony arabe RNC teo hoe mahazo mijanona ianao ary gendarme niaraka taminay nividy toka gasy teo mahazo mividy ane zany hoe mahazo mividy toka gasy fa tsy mahazo mihoatra ny 5 litres no entina olona tsirairay avy mitondra moa tenako mitondra 3 litres ko zany hoe 1 litre demi mitavoangy plastique ray de ray fa tamin'ny farany herinandro teo ray olona de tany Fort Dauphin aho io ary raha ny tena izy dia tokony miaingy any alarobia io zany mahatonga na hoe tsy afaka baterany larobia teto foana any ahy tsy miaingy any ahy noho nino ianao no ny adalanty Hermady ty de tsy haiko aloha fa de ialako tsiny nareo amin'ny Hermady misy namana akaiky nareo amin'ny Hermady ao a misy olona tena mifampiresaka amin'ny teny isanandro isanandro amin'ny Hermady ao ary be de be no mahafantatra zany Hermady zany compagnie fitaterana anabakabaka malagasy ary ny fitoeram-patsakana malagasy no anisany actionnaire lehibe indrindra ao a fa de manondrana matetika Hermady ary tsy za reny no menomena ka ho tateriko eto fa menomenomako alarobia atoandro no tokony andeha amin'ny 20 ora sasany niantso anary zareo talata hariva tamin'ny 3 ora sasany teo eo Andriamatoa Francis enao dia andeha rapitso amin'ny 20 ka miemotra amin'ny ray sasany le volanao eny wa tsy maninona zany ka noho zany mbola nanao le fandarana taria amin'ny radio nay taria aloha ny maraindraina de za amin'ny radio io maraindraina io amin'ny 7 ora sasany miantso le mpikarakara le fampisehoana any Fort Dauphin aiza hoaiza ianao zao Andriamatoa Francis mbola manao fandarana tao radio aza hotry ary le avion nareo nge fa tonga teo e ahoana tsara tonga ndray lasa nantanina ny Hermady hono a Hermady nanahoana le avion to ohatra nefa tonga andraso aloha verifiena lasa tamin'ny 7 maraina teo izy fa angamo tsy nolazainareo hoe amin'ny 2 ora sasany ndray le vol ohatra ny navansendry zareo le izy ko fa nilazaina hono nareo tamin'ny 7 ora alina omaly ariva tsisy nilaza tompoko ianareo tamin'ny 7 ora alina ny talata ariva fa nanao le JTT toa ny telefoniko tsy maty ao ambany ao ary tsy nisy appel manqué tao tsy nisy appel en absence tao tsy nisy SMS tao na messagerie vocale na messagerie écrite tsy nisy tao tompoko mandainga ianareo noho izany de teneniko somatsara eto fa be de be ny zavatra tsy manjary amin'ny Hermady io ka tsy zare roa ny voa zany akory tsy hoentina anaratsianareo akory fa hoentina mba hanitsinareo ny dianareo ary za zay tokony andeha tamin'iny alarobia iny de hoe tsy manino ary fa itadiavana vola rapitso alakamisy ianao hoe eny ary alakamisy ndray zany mandeha amin'ny 20 ora sasany vola nahazo place ianao ka fa ny amin'ny 7 ora alina ndray ny larobia niantso ndray ny Hermady avy any annulé le vola alakamisy fa so ihany fa zoma le fampisehoana nataoko tany Fort Dauphin ary de ny zoma maraina tamin'ny 10 ora sasany vao tafainga retinao zany manao enregistrement amin'ny 10 ora sasany zany amin'ny 3 sasany nge manao enregistrement amin'ny zany de amin'ny ronge zany miala ny trano amin'izany tsy mandriano vita somatsara moa ny tany aloha zany fa ny zavatra voamarika zany de be ny zavatra mipetrapetraka amin'ny saison ianao ATR le fatranatranay iny andehananay tanana akany fa ATR le vaovao ny verenanay fa ao amin'le ATR anankiray tso ihany fa misy an'le appareil photo misy caméra iny aty atanako aty nalaiko sara misy kadradraka ao feno kadradraka mihitsy ao ary misy kadradraka eto misy kadradraka alefaso nge le sarina kadradraka ao tsisy montage le fa tonga de sary kadradraka ao ao anaty le fitaratra roa nila ny anaty de nila ny ivelany iny ary ianao mety ato ihany misy an'io kadradraka io zany fa misy ery ambony ery misy aty ambany de misy kadradraka tsiraitsy roa zay aloha ny zavatra tiako marina tsiraitsy roa reo kadradraka reo fa de maromaro mihitsy ary tsy teo amiko rery fa iny jerejereko daholo eny alohaloha eny tapitra zay niverina le sary iny misy iny alohaloha iny de nikopahako ohatran'izao aloha izy de nilatsaka teo ambany teo fampijerijereo lasa nakany amin'ny leranga teo kaiky teo izy imezana ihany na de mety mampalahelo amboary rangazy atsara ny Hermady ranga ohatranay tsy tena tianay mihitsy raha ohatra ka hoe simby io Hermady io ary ho ravy io satria zay zareo maheno hoe misy concurrent misy mpifaninana maromaro te haka ny zotra mpitaterana eto anatiny eto de zay reo ohatrany hoe gafin'ireo olona reo mino fa tsy tsika gasy ao amin'ny Hermady akory no migafy fa tena mety le mpifaninana fa aza atao ohatrany io ny Hermady fa tena ho faty io tena marina atahorako toizo tohizatsika amin'ny trangam-piarahamonina mahakasika an'ireo jiolaha ity vaovao ty satria fietsika sy tetikady izy ireo amin'izao fotoana izao mba hisorohana ny fisavana mba tsy hatratrarana ny fitaovam-piadiana hoentin'izy ireo anatin'izay fisavana izay nisy nefa ny olona misa fito izay voasambotra teny amin'ny la réunion kely rehefa niketrika fanafiana lela roa hafa indray kosa voatazona teny Akazomanga rehefa nahitana basy ihany koa teny an-tranony araka izao fanadihadiany Jerry Edouard sy Stéphane Rakotomalany zao.
Ny alakamisy teo no nanao be midina teny ila réunion kely ny polisy misahana ny heloka bevava sakelika fahatelo na BC3 niaraka tamin'ireo avy eo amin'ny service anti-gang sy ny unité spéciale d'intervention na UZI. Efa voamarin'izy ireo fa misy andianjiolany ketrika fanafiana mpamongady mivarotra eny Anosibe namontana. Tsara homana mipaikadika no raisipotsin'ireo olona miisa enina niaraka tamina vehivavy iray voalaza fa nampiantrano azy ireo. Tratra tamin'izany ny basy vita gasy iray niaraka tamina zava-maranitra sy fitaovana maromaro. Manova tetika fanao ireo jiolahy mba hisorohana ny fisavan'ny mpitandro ny filaminana azy ireo ka hatratrarana ny fitaovam-piadiana entiny. Tsy le jiolahy tsony no mitondra an'ilay fitaovam-piadiana mandehandeha fa ilay mpamatsy azy efa miandry eny amin'ny toerana anaovana fanafiana dia rehefa vita ny fanafiana dia tonga dia raisin'ny olona io avy hatrany ilay fitaovam-piadiana. Izay no mahatonga an'ilay hoe rehefa misy jiolahy tratra matetika dia tsy tratrany amin'izareo ny fitaovam-piadiana. Satria ilay fitaovam-piadiana mandalo fotsiny eo aminy anatanterahany an'ilay fanafiana. Mbola miriri any ny basy mahery vaika Kalashnikov iray ary karohina fatratra ny olona mitazona izany. Fantatra ihany koa fa mpamerikeloka avokoa ireo voaroroy. Ilay ramatoa nampiantrano an-zareo nanaovana an'ilay drafitra zany dia efa giadra noho ny famatsiana fitaovam-piadiana ihany koa tamin'ny fotoan'andro. Izy fitolahy le tratra reo tratra izy fitolahy teo ampanaovana an'ilay fikonokononana dia efa giadra noho ny resaka fanaovana fanafiana amin'ny tapiadiana ihany koa. Mbola nampiay ireo polisy teny an-tany avy kosa ny lehilahy misy roa nitaingina moto teny Ankazomanga ny zoma teo. Nosakanan'izy ireo ka rehefa nisavaina dia nahatratrarana basy polety iray tao anatin'ilay moto izay nambarany fa tsy azy. Tsy hita ilay voalaza fa tompon'ny moto ka natolotra ny fampanoavany ihany izy roalahy. Lalana tokony ratsy. Mampitoy iny hatrany ny fisavana moa zany. Ivadika anatin'ny portrait indray sika. Portrait hitondrantsika tantarana pastera iray izy ity hitantarany amintsika fohifohy ihany koa ny lalana ny zorany ny hatreo amin'izay hoe na pastera azy izay. Ny mombamomba ny pastera Julien Randrianarso no entina amintsika eto. Zaho moa no pasteur Julien Randrianarso, pasteur amin'ny fiangonana miara-manompo Pasapito ary dia pasteur kely tsinitsinina ihany ary veriko fa tsy tsara sy tsy mendrika indrindra amin'ny pasteur fa dia mba nataon'Andriamanitra ho fitaovana anankiray teto. Mpitandrina nanorina amin'ny fiangonana miara-manompo etsy Pasapito izy. Raha fitinina fohifohy ny tantarany dia mpamily fiarakaretsaka izy teny am-piandohana ary avy eo nanao tantara tao amin'ny onjam-peo MRE ary talohan'ny hitsanganan'ny fiangonana miara-manompo dia mpitandrina nandritry ny 14 taona tao amin'ny messager du réveil évangélique pasteur Julien. Taloha dia namily fiarakaretsaka teny ohatran'ny olona rehetra. Zaho moa zany dia zanaka tao amin'ny fiangonana protestant anankiray fa dia noentin'Andriamanitra tamin'ny fitondrany dia tafahoana tamina fiangonana anankiray lehibe eto Antananarivo ary pasteur ny MRE nandritry ny fotoan'andro ary mbola miara-miasa akaiky fa dia taona mbola volan'ny tompony teny mpanao tantara ny tena taloha tamin'ny onjam-peo ary tao anatin'izay fanaovana tantara izay dia nizotra tamin'ny lalany atao hoe solom-pitandrina. Miara-manompo anarana iray tsy afaka misaraka amin'ny pasteur Julien satria tamin'ny fito sy roa arivo dia efa nanangana ny onjam-peo miara-manompo izy ka no fahabetsaham-piaino noho ny etaetany ary noho ny fanirian'ny pasteur Jocelyn Ranjarson nahatonga azy hanangana izany fiangonana izany tamin'ny 7 sy roa arivo. Izay sy ndray mandreny mpitandrina pasteur Jocelyn Ranjarson samy mipetraka tety ary izy tao soavim-bahoaka tao ambany tao dia rehefa miresadresaka izay satria be olona ety dia tsara misy fiangonana ary ety Pasapito ety amintsika ety dia oza hoe aleo fa antompo ny fotoana ary dia tonga ilay fotoanan'ny tompo dia natsangany tompo izy ka tsindriko tsy olombelona tsy mahatsangana fiangonana rahalahy fa Andriamanitra no mba nanendry dia miasa amin'ny fanetreteny eto tsika. Araka ny resadresaka amin'ny fanaovana tamin'ity mpitandrina ity dia tsy faniriny tamin'ny fiandohana no anao ity asa ity fa satria antso izy dia natao tamin'ny mpifaliana ary tsy nanenenany avy eo. Ny tantara tahaka an'ity amin'ny pasteur Julien ity tokoa no manamarina an'ilay teny hoe kely ny andohanao fa lehibe no hiafarahanao. Izay tonga dia ivadiantsika indray ao anatin'ny insolite.
Ny insolite resantsika ny selfie angambany efa betsaka isika ny mahafantatra ny hoe selfie dia fakana sary ny tenany manokana ary matetika dia amin'ny alalan'ny telefona no anaovana an'izay izany hoe ianao ihany maka sary ny tenanao amin'ny alalan'ny telefona misary tena misary tena izy izany raha tena gasy taty aoriana dia nisy ny fitaovana izay ahafahanao maka ny selfie amin'ny alalan'ny vy be izay ianao ihany maka sary ny tenanao fa somary lavidavitra kokoa indray ny misy an'ilay telefona amin'izao fotoana dia misy indray ty fitaovana vaovao vonavoaka ity inona indray mampiavaka azy ndao jerena sary raha mbola tena anatin'ny lazany tanteraka ireo fitaovana fakana sary selfie amin'izao fotoana dia indro mipoitra indray ity karazany vaovao ity selfie arme no anarany na selfie misy tanana raha dika tsotsotra amin'ny teny malagasy izy no namorona ity fitaovana vaovao ity izay ahafahana maka sary toy ny selfie hatramin'izay ihany saingy ahafahana kosa mahazo sary toy ny hoe misy namana ianao mitazona ny tananao hoy ny mpanamboatra azy hoe tsy misy olona maniry no toy ny mandrery rehefa hoe izy maka sary ny tenany iny mampiome ihany ilay izy hoy ity mpanao gazety ity misaotra betsaka anao satria natao ampitsikitsiky mihitsy io fitaovana io hoy koa sy Artixni nanamboatra azy io niaraka tamin'ny Justin Crow tsy ny rehetra nefa no mankafy an'ity fitaovana vaovao ity aleko manapaka ny tanako toy izay ho hitan'olona ampiasa an'io hoy ny sasany iray volana lasa izay no nisy namoaka ihany koa ny selfie shoes na ny kiraro fakana selfie ahafahanao mamoaka ny tananao rehetra ao anatin'ny sary hono. You'll always be camera ready. Just insert your phone into the port, raise it to the perfect angle, and click the internal button with the tap of your toe to take the photo. Saingy poisson d'avril fotsiny ihany io kiraro io tamin'izany. Ity selfie tanany ity kosa dia tena izy ary tena ho vokarin' ny orinasa mihitsy. Mety anakaiky vidina tanana ray ihany nefa ny vidin'izy ity satria $900 sy $900 ny iray izany hoe 520 tapitrisa ariary eo eo. Za anisan'ny olona tsy mankafy an'iny na amidy mora ary iny satria matetika ny olona manao selfie tsy tia no hita mihitsy le hoe misy olona any fa ny tarehy eto fotsiny no aseho amin'le izy manaraka izany. Allo somary anaovana dokam-barotra ihany efa misy tonga eto amintsika eto ny fitaovana télécommande $14,000 ny vidiny antanio any amin'izay antanareo anazy ihany télécommande aty aminao aty le izy io dia anaovanao selfie ary dia mandray reny smartphone karazany roa lengeza be le tsy anaovako dokam-barotra reny pianao ohatr'izao fotsiny le izy aty amin'ny tananao aty pianao le izy dia apetraka ao ary le telefona anao dia afaka maka sary ianao. Za aloha tsy momba an'le kiraro le fanaovana selfie teo kosa aloha ho an'ny vehivavy sipa manao mini-jupe reny zany ianao manao selfie izy amin'izao maka sary ianao say ianao maka sary amin'izao misy voala sary ka le koboerenan'ireo faly mibandy zay maka sary le sipa le aza ie lasa lavitra indray ny eritreritra iny vadika fanatanjahanteny tsika. Pour un bien-être et une bonne forme, pensez à Beauty Center Antanmen dans le JT. Ny taranja kickboxing no resantsika voalohany satria dia nafana ny ady teny amin'ny kianja mitafin'ny Mahamasina omaly tolakandro izy io tao anatin'ireo katrokady voalahatra tao anatin'ny fankalazana ny tsingeritaona ny club CKTAS izany hoe secte izy io fa CKTAS hitondra fanazavana bebe kokoa mikasika an'izay Andry Lalaina Andriamasina. Toto afo ny daka sy totondro nalefa ndrakomando raha vao nanomboka fotsiny ny ronona voalohany. Hita ho niaritra mihitsy ifaray fa niandry valim-panafina tamin'ny alalan'ny daka sy totondro tsinaindray. Hita ho rondro kokoa i komando ka tsy nafeny fietsiny matetika. Teto izao na dia tavoaka tany ivelan'ny ringa mihitsy ifaray vao nivelona niatrika ady indray. Mbola niampy izany teto satria na dia efa nianjera tamin'ny tany azy ifaray dia mbola narahany komando lohalika ihany. Vokany voatery ny antsona mpitsabo mihitsy ifaray ary dia natsahatra ny mpitsara ny adin'izy mirahalahy rehefa nanambarany tsy anohy intsony ity mpiady ny vato vavity finany ity. Lasa ny komando zany amboara-pandresena rehefa nandatsy anohy ny ady intsony ifaray. Santionany tamin'ny ady mafana ity hetsika nankalazany kluba ny CKTAS ny jobily 10 taona nijoroany ity raha teo izany. Kluba izay sandrana molavola mpiady kalaza. Amin'ny 10 taona amin'ny kluba moa izy ity nataony mba fanomezam-boninahitra amin'ireo amorona ny kluba aloha voalohany indrindra. Ary indrindra mba hoentinay encouragena ny combattantinay ao amin'ny club mba hanana heritsika kokoa zany zareo amin'ilay zavatra ataony ao aorianao mba mitsindro ny club ny président sy ny karakara rehetra anatin'ny
ankoatr'eo dia adimaro no voalatra sy novitaina ao malitolakandro tena mikanja mitafo mamasina isan'ireo novoako mpandresy tamin'izany ry Mioratine, Yaline Mélanie, Menavolo, Vaza ary Erika sy ny maro hafa. Arbitre teve Menavolo tsy fantatro. Ny baolina kitra ndraiky kosa dia ny noromban'ny LGCO Plus ny amboara lehibe ny Telma Super Coupe de Madagascar nandresy ny Knaps Sport izy ireo omaly tolakandro teny amin'ny kianjan'ny Mamasina ndraiky kosa izy ity samban'izany no tsy azo ny ekipa izay efa tompon-daka ity Super Coupe de Madagascar ity. Afa bela tamin'isa roa no ray no namaliny LGCO Plus analamanga ny Knaps Sportitas ny alahady lasa teo dia tsy amikanja be masina nandritra ny lofa maranana miverina ho an'ny Telma Super Coupe de Madagascar. Sady afa bela tamin'ny lofa maranana mandroso izay natao tany Arivomamo tamin'ny volana febroary zany ny ekipan'ireo Augusta Skareka no afa bela tamin'ny lofa maranana Super Coupe tamin'ny Tondasa. Ny fisotry ny lalao na dia nanafika totoa fa aza ry Ando sy ny ekipa nandritra ny 30 minitra voalohany dia tsy nahita hirika tamin'ny arato nandrasan'ny kando mihitsy. Natetika no navotanyity mpianatra ato-kazony ity ny araton'ny LGCO Plus na koa nidona tamin'ny tsy valamby. Nena tamin'ny valim-panafiana rahateo izy ireo ka tsy nandray vao natonga baolina tany akaiky ny arato nandrasany Ando. Niala-kely tamin'ny fomba filalaonay zay ohatrany somary tandrina kely zany tamin'ny première mi-temps. Fa rehefa nay namono baolina amin'izay ny Knaps dia areo nametraka an'ilay fomba filalaona nametraka attaquant roa zay dia ny foelihana koa dia natao izay ampaingana ny lalao ingakaingana nisombokana izy avy eo. Tombony any ekipa ny Refon'Ambohijanahary ny tanjaka sy ny fahazarana lalao amin'ny fiatrehana fifananana lamanga. Hita ao ny areraka kosa ireo mpilalao an-tasy na izany aza dia niezaka ninafika hatrany ny mpilalao ny Perandremololona sy Rafa. Nahitambokana izany satria natafiditra baolina Jimmy Simori 10 minitra monja ny dirona fizaram-potoana faharoa. Tsy nahatrela nefa mivalikafatra avy tamin'ny LGCO Plus tamin'ny alalan'ny Dakabe izay tsy voatanany Ando Kantoriany Samson ray no ray nisa tena misolatra be. Mbola namositra ihany koa avy teo i Ando ary dia mbola voatsorika ny Bob kely indray. Nitarika roa indray nanomboka hatreo ny LGCO Plus ka na dia nanenjika azy ary nono sy ny tarina dia tsy nakobana ny rahatony kandy intsony. Tombo ray indray zany ny amboara ny LGCO Plus. Angamba le tsy hoe valifaty fa olona moa boribory tsy maintsy misy foana ny mpandeha dia misy ny marefa tsy valifaty le izy fa lalao ny ekizy andesy ny LGCO isany tombony amin'ny LGCO ny fananana tanjona hoe fizika zany dia mafy nataon'ny entraîneur dia izay no natonga le victoire androany angambany tao anatin'ny hery sy ny fiarahan'ny rehetrarehetra. Lasa ny LGCO Plus zany ny amboara lehibe sy ny lelavola amin'ny tetina 2 tapitrisa ariary avy amin'ny Telma Panohany sy ny lelavola 2 tapitrisa ariary avy tamin'ny ligany Nalamanga. Miombokevitra amiko ianareo mpijery ary miombokevitra amin'ilay teknisiana anay eo ambadika eo henoko mihitsy ary tao tsisy le sary le baolina maty mihitsy le izy le ho mijery any aiza le baolina le maty ny LGCO aiza le baolina maty le Knaps ohatrany tsy hitany mihitsy le izy nijanona teo anatin'le fangetahetana le ahitan'le baolina maty zay tompoko fa tsy hitanay le izy fangamba manaraka fa ohatrany somary mampalahelo any aloha mijery ny kianja mamasa fa ratsy le kianja miohatra amin'le sary fijery ny tena amin'le any an-dafo reny sady na le tableau aza dia tsy elektronika ndray re manina le tableau elektronika tsy nandeha ndray sa aloha tsy miteny zavatra hafa tsy dia iny ihany koa ny antsika marana ny Logide Francis raha misy resaka tianao atao tsy dia misy resaka ina loatra mihitsy fa dia ny vaovao avy any ivelany moa io zany tsy miala foana amiko zany aloha zay mitazona ny lohako sy ny saiko foana fa teo zao tsika zao ny vaovao avy any amin'ny le izy ty le varotana izy ty nga Rafale le namidy ty zao namidiny frantsay ty zao Rafale fiaramanidina namidiny namidiny tamin'ny ity atesaka ty Dassault ty zany mpanamboatra anazy zany Dassault iny zany magnamboatra anazy fa ireny zao tsy dia vaovao malinana na hoa fa mety misy olaliana amin'ireny fa ny rombo atsy Burundi atsy zay tena nanetiketika mihitsy nisy 3 maty androany raha tsy diso tao Bujumbura reny vohitra ny fampiavana-pirenena zay ataondrareo any Bangui any Centrafrika zay misy itovitovizany any satria nisy romborombo koa tany fa ny azy moa fampiavana-pirenena tena fampiavana-pirenena mihitsy satria nisy rombo faty olona ary tsy dia ela loatra fa vao tamin'ny heritaona izy iny dia eo ihany koa ny valy mpifidianana tany a Togo zay nalany indray nandriamatoa Fort Ngasingbe be zay mbola tsy fantatsika hoe anaiky an'izany sa tsy anaiky an'izany le Jean-Pierre Fabre le atoko mpanohitra zay tsy miteny fa hoe tsy ara-dalàna nalany any rangahy io fa nangala-bato
dia mieritreritra ny hisian'ny rombondray tsika rehetrarehetra io a io ny zava-miverimberina aty amintsika aty afrika aty io mandroa aty atsika aty io izy io tamin'ny 2009 tsy rony tsy ventiny eo tsisy niny fa dia nisy fanovana lalam-pandroenana niditra tetezamita sika ary dia niala ny mpitondra teo dia misolo zavatra fa izy ndray io miseho am'izao fotoana zao io izy io arao ange ny vaovao avy any Togo ny avy any Bujumbura avy any Burundi arao ny avy any Vato fa isy zavatra io veto ary dia mbola fakahita eto tsika amin'ny fotoana manaraka fa dia ny sary avy any Fort-Dauphin tamin'ny fivahinenana tany no entina amin'ny manaraka mandram-pionana tompoko mirary soa atsika amin'ity andro alina ity veloma tompoko sotranao Francis dia misaotra antsika rehetra ihany koa veloma tompoko Tonidan dia miasa avy hatrany amin'ny nifinao. Tsikitsiky no nanaranao le JT miaraka amin'ny Tonidan. Tonidan, du tonus pour vos dents. La fraîcheur de l'actualité dans le JT avec Naturo. Naturo, naturellement sain. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Arrivage goavana ao amin'ny Brico Center Beozisk. Le JT miaraka amin'ireo entana vaovao ao amin'ny Brico Center. Kistec Supreme Center, Beururke Box 501, 4e étage. Vous présente Jereo ampilaminana le JT miaraka amin'ny Moskila. Vovon Beryl, nanolotra anao teo ny le JT. Vovon Beryl, aimez la vie.